La 4G Patelma vous présente Nivavo. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotranao ny fampalalam-baovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotranao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy zutsika jiaby bonjour Manolotranao ny fampalalam-baovao. Lavage Kiri. Manolotra ho anao ny vaovao. Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Mandray anjara ao anatin'ny fionambe eo anivon'ny vondrona firenena mikambana izay iresana manokana ny fiarovana ny tontolo iainana atao any Kenya i Madagasikara manatrika izany any an-toerana ny filoha Andry Rajoelina. Olona efatra mitana andraikitra ambony teto amin'ny tany sy ny firenena nambarany teo anivon'ny Bianco ho isan'ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny Villa Elizabeth taoriana ny fanadinina nataon'izy ireo. Isan'izany ny Praiministra lefitra teo aloha Reboza Julien sy ny Tale Jeneraly ny fananantany taona 2012. Mitaky ny fanafoana ny lalàna ampifeny fanalanjaza ny tambazotra mpiaro-ny zon'ny vehivavy iray eto Madagasikara. Isan'ny tranga angatahana amin'izany ny voaka azo amin'ny fanolanana sy ireo voaka ivelan'ny tranonjaza. Nivoatra nandritra ny filan-kevitra nasionalin'ny CSS ny fanambarana ny amin'ny tokony amahana ny olana eny anivon'ny anjerimanontolo ankoatra ny raha anatiny sy ny mahakasika ny fanamafisana ny fitakiana izay efa natao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Algérie, nidina andalambe nanao fihetsiketsehana ireo mpianatra sy ireo mpanabe any an-toerana ho fanoherana ny fanitarana ny fitaom-piasan'ny filoha Abdelaziz Bouteflika fa eo ihany koa ny fanemorana ny datin'ny fifidianana. Finaritra tompoko lasy tompoko avy fotoana vaovao eto amin'ny Koltivika amin'ny Nasanoary anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao dia olona efatra nitana andraikitra ambony teto amin'ny tany sy ny firenena no nambarany Bianco ho isan'ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny Villa Elizabeth taorian'ny fanadinina nataon'izy ireo. Isan'izany ny Praiministra lefitra teo aloha Reboza Julien sy ny Tale Jeneraly ny fananantany tamin'ny taona 2012. Miantarandriana. Mikatona amin'ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny Bianco mikasika ny raharaha famarotana ny Villa Elizabeth na ny propriété Saint-Antoine 4. Olona efatra no nambaran'izy ireo ho nandray anjara tamin'ny famarotan'izany. Isany ny Praiministra lefitra teo aloha Reboza Julien, ny Tale Jeneraly ny fananantany ny taona 2012, mpiasa iray teo anivon'ny fananantany ary Ramangasoavin'ny Lanja Gérald izay mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fanotana na ny fivarotana trano. Ity farany izay nitsoaka efa maherin'ny roa taona izay. Araka ny angom-baovao teo anivon'ny Bianco hatrany, nanao niso ny fifanarany ity Praiministra lefitra Reboza Julien ity sy ny orinasa Madaterrain ny fiandohany taona 2012. Androany kosa no nalefan'ny Bianco eny amin'ny fitsarana tampony na ny Haute Cour de Justice ity raharaha mitodika eny amin'ny HCJ araka izany ankehitriny mason'ny mpanara-baovao manoloana ny valim-pitsarana mety avoakan'ireto farany. Raha tsy aivina, efa misy ny didy fampisamborana ny Ramangasoavin'ny Lanja Gérald taoriany fitsoany. Famandray anjara ao anatin'ny fionambe eo anivon'ny vondrona firenena mikambana izay tanterahana any Kenya i Madagasikara iresahana manokana ny fiarovana ny tontolo iainana anatrika izany any an-toerana ny filoha Andry Rajoelina fanadina. Nanamafy ny amerina ny Madagasikara ho noso maitso ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fionambe eo anivon'ny vondrona firenena mikambana tanterahana any Kenya. Ity fionambe ity izay andraisin'ny Madagasikara anjara miompana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Namafisana nandritra izany fa tsy maintsy atao ny famokarana angovo 700 megawatt farafahakeliny atao anatin'ny 5 taona miaraka amin'izay ny fifantohana amin'ny angovo azo avaozana. 700 ny fotodrafitrasa izay amokatra angovo maitso avokoa. Ankoatra izay,
teboka maro no nambarany fa hojerena tahaka ny fisitrahan'ny malagasy herinaratra raha toka ny 5,700 malagasy hianatra eto no misitraka izany. Eo ihany koa ny tetikasa entina iadiana amin'ny fandrimpahana ala toa ny fananganana orinasa amokatra etanola voalohany eto Madagasikara izay tafiditra ao anatin'ny PAESFA. Fa amin'izao volana vitsivitsy mialohan'ny hatrena fifidianana solombavambahoaka izao mandroso sosokevitra anatsarana izany firaisamonim-pirenena safidy isan'ny teboka tokony ho hatsaraina raha nambaran'izy ireo ny fampianana lalàna mifeny fifidianana iolona saina. Kion-dalana iray olalovan'ny vahoaka malagasy taorian'ny fahavitan'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ny fifidianana solombavambahoaka izay ho tontosaina ny alatsinainy fa 17 Mey ho avy izao. Entina anatsarana ny zotra-pifidianana eto Madagasikara mandroso sosokevitra ny firaisamonim-pirenena safidy amin'izao volana vitsy mialohan'ny fifidianana solombavambahoaka izao. Dia tokony isy ny karazana hoe traçabilité an'ilay fisoratana anarana ao anatin'ny listim-pifidianana. Ny rahantsika nahita fa nisy ny fifaniliana andraikitra teo amin'ny fokontany sy teo amin'ny sida. Dia eo izany nanaovana ny sosokevitra hoe tokony isy ny karazana ohatrany hoe tsaiko bordereau fanamarinana zany azon'ny fokontany hoe nisy olona 20 ve ohatra sady 50 sa 100 sa 100 no misoratra anarana tao amin'ilay fokontany izay mahakasika an'iny. Ny faharoan'izay dia le hoe ny fampiarana ny lalàna. Raha tsy tena ohatra zao hoe amin'ny fampielezan-kevitra dia ny arahantsika nahita fa betsaka ireo kandida nametraka ireo afisazy tamin'ny toerana izay tsy voatokany izay voararany lalàna dia nefa ny arahantsika nahita koa fa tsy nisy ny voasazy tamin'ny fanatanterahana an'izany. Dia izay nangatanay hoe tokony isy ny fanatanterahana ny lalàna. Tokony ho hatsaraina ny endrika ametahana ireo afisy raha ny sosokevitra izy ireo ary dinihina ihany koa ny toerana ametrahana izany mba hoeny amin'ny talakimaso. Angatana izy ireo ihany koa ny fampitomboana ireo atrikasa entina anatevenana ny fahaiza-manao ny ireo mpisehatra amin'ny fifidianana. Tokony isy ny atrikasa karakarain'ny ACC amin'ny resaka fifanolanana ara-pifidianana satria mba tsy isin'ilay hoe azo raisina fa tsy mitombona dia tokony isy zany ilay hoe atrikasa atao mahakasika an'izay fanamafisana fahaiza-manao an'ireo société civile sy ny parti politique satria izay koa no anisan'ny antoka ny fisian'ny fifidianana mangarahara sy ekeny rehetra. Notontosaina tamin'ity androany ity ny tatitra nataon'ny firaisamonim-pirenena safidy nanoloana ireo mpiara-momba nantoka amin'ny ara-bola sy ara-teknika momba ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Fa tsy mifanaraka amin'ny fivoaran'ny sehatry ny fitrandrahana ny lalàna mifeny arenakibon'ny tany eto Madagasikara. Teboka izay isan'ny hodiniana mandritra ny atrikasa fankakevitra ho fanatsarana ny sehatry ny fitrandrahana arenakibon'ny tany izay nitanterahana androany teny Ivato. Yves Richard. Tsy nahita bokany azo tsapain-tanana teo amin'ny lafiny toe-karena sy ny fanatsarana ny fotom-pivelomam-ponina manodidina ny fitrandrahana arenakibon'ny tany teto Madagasikara hatray. Averina hodiniana manoloana io ny fifanarahana sy ny fepetra samihafa manomboka izao ny fanazavana. Alohan'ny andraisana ny fepetra dia aleo aloha maka ny hevitry ny mpitrandraka na mpitrandraka vaventy na mpitrandraka madinika dia ifampiarahana ny zavatra horaisina ka aoriana ny fepetra izay aoriana zao atelo izao dia misy ny fepetra raisina. Hojerena manokana mandritra ny atrikasa fakan-kevitra ny fanatsarana ny lalàna momba ny fitrandrahana ny arenakibon'ny tany izay andraisana ny sosokevitra avy amin'ireo mpisehatra isan'ny tokony. Tamin'ny taona 2014, 2015, 2016 efa nisy an'ilay fametrahana zany projet de réforme code minier tsy tody tanjona izay zavatra izay noho ny antony maro samihafa. Dia mino aho fa raha ohatra ka mivoaka anatin'izao zany satria ho isy ny atsotsika hoe recommandation ka raha mivoaka anatin'izay zany ny fanatsarana azy dia tsy maintsy miroso amin'izay fandiniana ny fanatsarana izay zany ny fitondram-panjakana. No tanterahana androany teny Ivato ny atrikasa fakan-kevitra momba ny sehatry ny fitrandrahana arenakibon'ny tany indrindra ho an'ireo mpandrara madinika sy salantsalany andrasana ao arian'izay ny fanatsarana ny redevance minière izay mandidina ny 200 amin'izao fotoana. Fa marefo ny tanora malagasy amin'ny fahafahana sy ny fiatrehana amin'ny fananganana orinasa eto Madagasikara. Zava-dehibe manoloana izany ny fanomezana tosika azy ireo
na ara-materialy izany na ara-moraly raha ny fanazavana azo mampianarako tarso. Sakana iray lehibe mahatonga ny tsy fahombiazana amin'ny firoboroboa ny fananganana orinasa ho an'ny tanora ankehitriny, ny tsy fananana faharisiana hanangana amin'izay kely ampelantanana. Olana izay matetika mampitsokan-daharana azy ireo noho ny tsy fampiany tosika ara-moraly raha ny fanazavana. Teboka maro manoloana izany no ilana fanatsarahana ahafahan'ny tanora manangana na mampivelatra ny orinasa. Matetika anao miteny hoe tsisy financement nahatonga an'ilay izy hoe maty après ny fotoana marina izay. Fa tena le hoe le force ataoko hoe force morale an'ilay olona hoe afaka surpasser an'izay tsy fisian'ilay financement hay fa tena le hoe tsy give up et tsy miabandonne fa vonona sedra le satria tena hitanao mihitsy nazara miaina an'ilay izy ane ao anatin'ny entrepreneuriat tsy mora zany le manangana zavatra. Nefa raha zavatra mijery dia zavatra tsy ampy eto amintsika dia tena hoe orinasa gasy malagasy ho an'ny tanora malagasy afaka manangana ny orinasany dia afaka micréer emploi. Le problème koa matetika voatsangana le orinasa dia tavela eo dia ataoko eo anatin'ny 2 taona dia maty indray ny orinasa iny satria tsisy miaccompagner le olona. Isan'ny vahaolana amin'ny tsy fananana asa eto Madagasikara ny fananganana orinasa. Ny tsy fananana asa izay mahanika ny 500 ho an'ny tanora latsaky ny 520 taona. Iray faingo 700 amin'ireo lehilahy, raha toa ka 3 faingo 500 ny vehivavy. Lafy mavao hafa kosa indray dia mitaky ny fanafoanana lalàna mifeny fanalanjaza ny tambazotra piaron'ny zon'ny vehivavy iray eto Madagasikara. Isan'ny tranga angatahana amin'izany ny voaka azo avy amin'ny fanolanana sy ireo voaka ivelan'ny tranonjaza. Yves Richard. Ivelan'ny tranonjaza na ny grossesse extra-utérienne mety hitarika ny fahafatesana ny 500 ny voaka hoentin'ny vehivavy amin'izao fotoana. Trangana voaka maro ihany koa no azon'ny vehivavy avy amin'ny fanolanana. Ny fiantraikan'izany amin'ny lafin'ny fahasalamana sy ny fitsaboana indrindra no antony fangatahana ny fanafoanana ny lalàna momba ny fanalanjaza eto Madagasikara. Vela fotsiny ve zany ireo vehivavy ireo izay efa victime, mbola ho victime satria tsy afaka mamonjy anazy intsony ny dokotera, tsy afaka manao ninina zany le dokotera fa miandry fahafatesana le vehivavy. Aminay zany tsy fanajana ny zo satria ny vehivavy rehetra dia tokony manana zo anana safidy eo amin'ny vatana. Dia izahay zany mitolona hoe tokony ho resahana io zavatra io. Maro ny arifanina sy ny fepetra tsy maintsy ampifanarahana, ampifanalalahana ny lalàna momba ny fanalanjaza hoy ity tambazotra ity. Isan'izany ny fanamafisana ny fanentanana momba ny fandrindram-piterahana izay mbola manodidina ny 300 sy ny maro hafa. Paquet d'activité izy ao anatiny ao, anisan'izany zany fanaovana consoline ny vehivavy, anisan'izany ny fanomezana sensibilisation ny vehivavy mba tsy ho be vokavoka foana fa tokony hanao planification familiale. Dia anisan'izany moa zany ny procédure izay atao aminy mo ahafahany manao an'io an'io. Réalité io riainan'ny vehivavy isan'andro isan'andro. Tsika zany manakipy maso fotsiny raha ohatra ka mieritreritra hoe tsy manao avortement vehivavy. Isan'ny foto-kevitra no anan'izy ireo ny fangatahany, ny tombontsoa ny entiny fanalalahana ny fanalanjaza toy ny any amin'ireo firenena mandroso. Ity farany anefa izay miteraka resabe eto amin'ny fiarahamonina misy antsika. Ny fanalanjaza izay mifanohatra amin'ny soatoavana malagasy izay mandala ny fitsimbinana ny aina sy ny taranaka. Raha ny antotanisa azo any amin'ny hopitalim-panjakana no anantanterahana ny 12 faingo 7 isanjato ny fanalanjaza, hopitaly tsy miankina ny 5 faingo 3 isanjato, raha toka any amin'ny dispensaire publique na ny CSP2 ny 5 amin'ny 30 isanjato. Tontolon'ny serasera manoloana ny ireo fisian'ny sary mahatohina mivoaka amin'ny any aman-jery sy ny tambadroza sosialy mahazo laka tatoato manaitra ny rehetra ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ary mampiatsaha fa mifanohitra amin'ny voarakitra ao anatin'ny lalàna amin'ny feny serasera andiany faharaiky amin'ny 30 ireny sary ireny. Fanampanazavana. Ny nahatonga ny fanapahana ataoko hoe toromarika nomena tany amin'ny aina aman-jery dia hoe tsy voaja mihitsy aloha izay zavatra aloha izay tena marina satria tsy nofotsika sy tsapatsika angamba ireny sary avoaka ny olona tsirairay ireny ohatra any amin'ny Facebook ohatra maneho olona tena ataontsika hoe miosondra misy fatin'olona mitsirara dia avoaka raha ohatra ka ataontsika hoe misy lozam-pifamoivoizana zany dia hita hoe
miparitaka loatra zay fomba ratsy fanao zay a tsy manaja an'izay sotoavy ny asa fanaovana gazety zay teto Madagasikara ka nahatonga anay tatao anivon'ny fitaliavana ambony momba serasera atao ministera serasera sy ny kolotsaina anao hoe aleo ajanona tsy misy intsony olona afaka manao fandefasana sary mahatohina izany. Fahita mivadana eny an-tsena sy amin'ny lafiny andavanandron'ny mponina ny fienan'ny fahefany vidy eto amintsika araka ny fanadadina natao ny fanjifana sakafo no ahitana izany betsaka indrindra. Miantarandriana ivo. Vary sy laoka nidina hatramin'ny 700 ny fanjifany maro sakafo manta tato anatin'ny taona maro araka ny fanadihadiana. Antony io ny fienan'ny fahefany vidy malagasy raha ny fanjifana no jerena sy katra izany eny an-tsena. Ohatrina zao i? Izo varinjaty sasan'izany. Dia izay mahampy maraina sareva? Zao atandro ihany fa tsy hitako hoe ohatrina fa zay mety zay mipetraka fotsiny dia mety fotsiny. Olona mbola natakatra fefany kilao efa tsy izany. Efa 5 000 zao inona zao ohatra ny azo vary 5 000 na mahazo zaho fa kely tena be dia be mbola misy dimanjato ary amin'izao eninjato. Firy ny azo izay? 25 grammes. Io manao tongolo gasao dimanjato tongolo kilao rehefa mbola kely dia azato mahazo voatabia sy tongolo azato azato ihany vidin'ny olona taloha dia zao efa nisongotra le entana dia mbola dia davy ny sasany izay ihany atao rehefa efa drato miakatra zany. Raha anana indray ohatra ny ahoana indray mividiny olona? Ny anana indrindra ny olona ny tena rain'ireo drato azato zany Manoloana ny fiakarany vidiny entana ilaina amin'ny andavanandro, misy ny fandaminana ataony isan-tokantrano hitsinjarana sakafo vidiana. entre 50 000 francs, comme 75 francs, efa tafiditra daholo izany ny zavatra rehetra ilaina andavanandro. Tena hoe juste zay amin'izao zany. Fa tena misy zavatra tena fandeferinao zany. Tena voankazo zao ohatra, raha taloha zao anao mihinana voankazo foana isan'andro. Zao anao zao tsy afaka dia manao an'izao fa ao anatin'ny herinandro anao mety hoe intelo lemana ihany voankazo. Araka izany tsy mifanaraka amin'ny vola miditra amin'ny sambatan'olona ny fiakarany entana ilaina amin'ny andavanandro. Raha ny fanadihadiana natao hatrany amin'ny ankapobeny, 500 ariary hatramin'ny 5,000 ariary ny vola natokany isan-tokantrano iantsenana sakafo. Saika namaly avokoa ireo anontaniana nefa fa tsy ampy ao anatin'ny iray andro intsony ankehitriny ny teti-bola ho an'ny sakafo izay. Fa hiakatra 300 ariary ny kilao an'ny kitay amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana natao tao amin'ny commune ambanivohitra Ampangabe velotaraina ny mponina any an-toerana manoloana izany samy manana vahaolana hiatrehana izany na ireo mpivarotra na ny isa tokantrano Ivy Richard sy Yona Saina. Nahitana fiakarana 500 ariary isaky ny kilao ny vidin'ny kitay tao anatin'ny 3 taona ny fanesy. Raha toka 500 ariary zany ny taona 912 ampiakatra ny vidin'ny kitay ho 300 ariary isaky ny kilao. Ireo mpivarotra amin'izao fotoan'izao no ny antony maro. Tena zao avy any Anjepy, any Ampotana izany miakatra dia ny frein camion miakatra, ny gasoil miakatra dia izay mampatonga anazy miakatra foana. Isan'ny misedra olana manoloan'izany ireo mpivarotra kafe sy mofo raha ny fanadihadiana natao tao amin'ny commune ambanivohitra Ampangabe. Mihoatra ny 4,000 ariary isan'andro ny fandaniana amin'izany. Tsy ho takatra ny fahefamividy ny fiakaram-bidy araka ny nambaran'ireo mpampiasa kitay. Tsy vitantsika fa tena mandeha be lektera 300. Tena vola be tokotokoroana raha 300 ny kilaony. Tsisy tombo mihitsy zany. Ny kitay azo araka ny 500 ny folo. Mitaraina manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny kitay ihany koa ny isan'ny tokantrano, ny fitsimponan'ireo rotsan-kazo eny an-tsaha
ny vahaolana ho an'ityreny mpianakaviana ity tao anatiny taona maro. Vita mihitsy no andrahoana ny rehetrarehetra na mangazo na vary ny laoka dia izay daholo io kota io. Tena tsy misy zany izao no mividy. Tsy ampy aloha izao kota satria tsisy tony ny kininina. Fa vody hazo, dia vodina mangahazo, dia tongoavy to zao no tena kitay ety. Tsy mahavely intsony ankilany fivarotana kitay hoy ireo mpivarotra. Manomboka miaina anaty fatiantoka izy ireo noho ny fiakarany sarandalana sy ny fahasarotana momba ny fitrandrahana ny hazo. Ity farany izay efa miharingana noho ny fandripahana tsy ara-drarin'ny ala. Tanjon'ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana ny ampihenana ny fampiasana ary na fandrehatra sy ny kitay amin'ny fampiasana akora fandrehitra hafa toy ny etanol. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atehantsika mahakasika ny tsirikevitra nataon'ora malagasy amin'ny fanodinana afako. Eo ihany koa mahakasika ny tsy nahazoan'Andriamatoa Hamady filohan'ny CAF visa idirana ao États-Unis. Rehefa avy eo ary. Vos travaux à risque. Éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre en sachet, dans un riche en vitamine C. Bonjour. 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 Mon patanzaka, zem suta samba sambata. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas, salalota zamyan amnas. Je suis diabète. Bonjour. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Sous l'égide de la Fédération de sport auto Malagasy et à l'occasion de l'ouverture de la saison 2019 des rallyes, le club TMF Rally vous présente le Slalom Wins 2e édition. Comptant pour la première manche du championnat de Madagascar des slaloms, les 23 et 24 mars 2019 au circuit TMF Ivatu. De nouveaux challenges, de nouveaux tracés sont au programme. Sponsor officiel, Wins. Partenaire officiel, Terre Synthétique. Partenaire, Yves Soussou. Silhouette de l'Est, XXL, CT Motors, Clinique Anjij. Média officiel, Cool TV, Cool FM. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia Sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûté nenkizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandra laila miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy, tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Je suis bien. Mon argent est sécurisé. Je suis libre. Tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé.
Tu sais comment c'est à Plymouth. On se plaît à dire que tout le monde sait toujours tout. Tu trouverais pas ça drôle si la vérité c'était que personne ne sait rien? J'ai l'impression que c'est le grand jour. Et c'est le grand jour aujourd'hui. J'aurais juré que je l'avais épuisé. Je le sentais dans mes mains. Comment t'expliques ça? Dis, passe une excellente journée et fais ce qu'il faut, ok? J'ai besoin que tu m'aides à vaincre la tentation. Où est-ce que tu vas l'emmener? T'es en train de déraper, vite. Ma femme dit que vous faites le difficile. Ce n'est pas normal. Tu connais la raison derrière tout ce qui se passe ici. C'est juste moi qui deviens fou, t'inquiète. Venetomni fampalalambo vao isika. Lasa lavitra ny tsirikevitra ny tanora malagasy amin'ny fanodinana fako sy ny akora avy nampiasaina eto Madagasikara. Isan'ny famoronana vitan'ny tanora malagasy avy amin'ny fako ny haingon-trano sy ny maro hafa. Ivresara. Miazakazaka ny sehatra ny fanodinana fako sy akora avy ampiasaina eto Madagasikara. Tsy ampy ny sehatra sy ny tantsoroka samihafa, ahafahan'izy ireo mivelatra amin'ny sehatra ny maty anina. Manomboka amin'ny takamoa maty, rovitra vorondamba, potika taratasy, azo anaovana haingon-trano sy fitaovana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro raha ny fanazavana. Zavatra ataonay matetika resaka déco na ohatra hoe resaka fitaovam-pianarana fa resaka recyclage foana ilay izy matetika dia somary girly, geek, kawaii, zavatra mahafatifaty ohatr'izany. Tena ampiasaiko baoritra no tena ampiasaiko dia se misy eo ampelantanana ihany ampiasaina moa koa ny zavatra ampiasaina tsy hoe mila vidiana be hoe ihany satria zavatra nangonongonona teny fotsiny hiteny amin'ny varotra eny zavatra tsy ilain'ny olona intsony dia hoe taty mba ampiasainay dia sy ohatr'izay. Ohatran'ity zao fasina kahie na zavatra ohatr'izany fitaovam-pianarana vita amin'ny baoritra. Ankoatra ny fanodinana ny fako sy akora ao antonasa sy antom-pivelomana, ho fiarahamientana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny ady atao, amin'ny fanapariahana ny fako ihany koa ny fampiroboroboana ny fanodinana ny akora sy ny fako avy ampiasaina ho ireo mpisehatra samihafa, no tanterahana teny amin'ny taalara riasana ny fampiratiana ny zava-bitany ireo mpanodina fako sy akora avy nampiasaina, sangany eto amintsika, izay niarahana tamin'ny sekoly ambony iray eto Andrenivohitra. Fanivohitra nandritra ny filan-kevitra nasionaly CSS ny fanambarana amin'ny tokony amahana ny olana eny anivon'ny anjery manontolo ankoatra ny raharaha anatiny sy ny mahakasika ny fanamafisana ny fitakiana izay efa natao. Mampiona rakotoarso. Nasongadiny ireto mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra mivondrona ao amin'ny CSS ireto fa tsy azo ekena intsony ny fisiana gaboraraka maro isan-karazany eny anivon'ny anjery manontolo manerana ny Madagasikara. Olana izay nojerem-potsiny hatramin'izay nefa manelingelina ny fampianarana raha ny fanazavana trany. Manerana ny fobe pikaroana rehetra, manerana ny nosy dia misy olana daholo. Misy olana ny any Ambatondrazaka, ny any Mahajanga, ny eto Antananarivo moa dia efa tsy lazaina. Ny any Toamasina, ny fibe pikaroana koa dia ohatr'izay koa. Ary ny tena mamay indrindra dia ny any Tombiara. Satria efa tonga eo ambaravarany amfiteatra izay fampianarana ny mpianatra ny bungalow. Izany hoe miala 4 metatra eo ambaravarany fampianarana zany dia misy manao trano vondro izay tsy azo ekena mihitsy eny amin'ny campus ny université salamzany koa manakaiky ny amfiteatra dia misy épicerie bar izay tsy azo ekena mihitsy zany ety amin'ny anjery manontolo. Ankoatra izay, hitondran'izy ireo fitarainana ihany koa ny tsy fampiany foto-drafitrasa hipetrahany ireo mpianatra izay miafiafy vokatra izay. Ny tanim-panjakana any amin'ny université ny Toliara izay saika lasa ny olon-tsotra avokoa. Ka noho izay zava-nizay zany dia mampiasa an'ireo trano vondro ireo ny mpianatra manofa an'ireo trano vondro ireo. Efa natao ny ezaka fa saingy hoe mbola tsy ampy ny ezaka ary antsoina ny fitondram-panjakana. Ny filoam-pirenena androadroina. Misy minisitra eo minisitra Iadjo izay ataoko hoe mpiara-miasa akaiky dia tena manantena mihitsy izay
hanao aisy ho zavatra amerenana an'io tany mpanjakana tany université ny toliary io mampalahelo ny mpianatra mampalahelo ihany koa ny mpampianatra satria sy zon'ny mpampianatra ny hampianatra amin'ireo toerana ohatran'ireny zany. Tapaka nandritry ny filakevitry ny CSS izao ihany koa ny fanatanterahana mialohan'ny fotoana ny fifidianana birao nasionaly vaovao raha toa ka amin'ny volana septambra izany no tokony hatao. Fantatra ihany koa fa efa tafiditra ao anatin'ny vina IEM ny fananganana université manerana ny faritra sy ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Fa manao ny asa sosialy efa niantsoroany hatramin'ny izay nisy olo mavamboaka teo aloha aina Rafeny Manantso na Ania androany nisy ny fizarana sakafo ho an'ireo trabona teny amin'ny fokotany Akazomanga avaratra. Miantarandriana. Ireo trabona teto amin'ny fokotany Akazomanga avaratra indray no nahazo ny anjarany androany tamin'ny alalan'ny fanampinana nataon'ny olo-mavamboaka teo aloha aina Rafeny Manantso na Ania. Vonjy ranovaky any izy ireo misy ny vary sy ny voamaina ary ny sira namena ny tompon'andraikitra izany ministera ny tany izay fanjaira zakaiky satria fanirana manokana ihany koa momba ny fijerevana amin'izay anafaingana ihany koa travaux misy travaux atao satria asa goavana izy io satria fantatritsika fa resaka urbanisme mihitsy izany eto mila avaozy dia efa nifampiresaka tamin'ireo ingénieur sy manokana tsy fotony. Fianakaviana valopolo izay olona misy 590 nahazo ireo fanampin-dreo. Ankoatra ny fanomezana fanampina nidiny fotony ihany koa ny tenany nijery ny olona nimpony eto amin'ny fokotany. Nambara nandritra izany fa efa tonga eny amin'ny ministera tompon'andraikitra ny olona nimponina noho ny fiakaran'ny rano ary efa misy ny vahaolana maharitra ho tanterahana manoloana izany. Fanlavin'ny États-Unis ny visa ahafahan'ny Andriamato Amady filohan'ny CAF hiatrika ny fivorian'ny filan-kevitry ny FIFA izay tanterahana any Miami. Tsy fantatra mazava hatreto ny antony izay fandavana izay hiona saina. Tontosaina any Miami ny fivorian'ny filan-kevitry ny FIFA nanomboka tamin'ity androany ity ary farana rampitso. Raha nikasa anatrika sy andray anjara amin'izany ny filohan'ny CAF Mohamed Amad fantatra izao fa nolaviny États-Unis ny vizany. Araka izany, tsy afaka indray anjara amin'ny fivoriana tanterahana any Miami ny filohan'ny Confédération Africaine de Football na ny CAF. Tsy fantatra mazava ny antony izao fandavana izao raha nambara ny Nathalie Rabe mpitondra tenin'ny CAF. Raha ny fijery mpankafy baolina kitra, ny tsy fito vimpijery eo amin'ity filohan'ny CAF ity sy États-Unis amin'ny fanatanterahana ny Mondial 2022 any Qatar no mety ho antony izao fandavana izao. Tsy afaka miatrika ny fivorian'ny filan-kevitry ny FIFA tanterahana any Miami izay farana rampitso araka izany ny filohan'ny CAF Mohamed Amad. Maresaka iraisam-pirenena any Algérie nidina analambe nanao fihetsiketsehana ireo mpianatra sy ireo mpanabe any an-toerana ho fanoherana ny fanitarana ny fitaom-piasan'ny filoha Abdelaziz Bouteflika fa eo ihany koa ny fanemorana ny datin'ny fifidianana fanadina. Any Algérie taorian'ny fandrenesana fa tsy rotsaka intsony ny filoha Abdelaziz Bouteflika amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay andraisa ny fotoam-piasana fahadimy. Raha nanambara ihany koa ity filoha ity fa emotra ny danim-pifidianana filoham-pirenena izay tokony atao ny faha-20 ny volana aprily ho avy izao mba hanalavana ny fotoam-piasany. Nidina an-dalambe tao andrenivohitry Algérie ireo mpianatra narivony sy ireo mpanabe maro any an-toerana ho fanoherana ity fikasan'ny filoha ity amin'ny fanitarana ny fotoam-piasany. Ao anatin'ny tabataba sy orakorako no anehoan'izy ireo nisy fankahitrahana intsony ity filoha ity. Mila fanovana izahay tany demokratika i Algérie fa tsy fanjakana tsotra izao. Nanamafy ihany koa izy ireo fa hiteraka fiantraikany amin'ny hoavin'ny zanany ny fanitarana ny fotoam-piasana izao. Mety ho hatrany ny fihetsiketsehana ny Algérie hatramin'ny anambarana ny filoha Bouteflika fa ampiemotra ny fifidianana. Ny filoham-panjakana izay nahitatra ny fitoam-piasany mandra-pitsiny ny fifidianana amin'ny fihaonam-bem-pirenena amin'ny fotoana izay tsy mbola fantatra. Alohan'ny sarana daverina aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Olona efatra ny tanandraikitra ambony teto amin'ny tany sy ny firenena no nambaran'ny teo anivon'ny Bianco ho isan'ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny Villa Elisabeth taoriana ny fanadidina nataon'izy ireo. Isan'izany ny Premier Ministre lefitra teo aloha Rebouza Julien sy ny Tale Général ny fananantany tamin'ny taona 2012.
mandray anjara amin'ny fiaonambe eo anivon'ny vondrona firenena mikambana izay tanterahana any Kenya i Madagasikara iresahana manokana ny fiarovana ny tontolo iainana nanatrika izany any an-toerana mofo ny filoha Andry Rajoelina. Tizay mamarina ny vaovao sorana nanaraka izany sorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao ny Cool TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsarana sy TNTV fianaratso soava tsara talo. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Lavage Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. La 4G by Telma vous a présenté Ni vaovao.